Lanonana ofisialy telososina lehibe iankinan'ny fiainan'ny mponina ao amin'ny kominina Anjeji no nataony farany herinandro teo. Izay santarina tamin'ny fanolorana ny samboady ho an'ny lefitry ny ben'ny tanàna amin'ny rahalahy izay ifanome tanana amin'ny ben'ny tanàna eo amin'ny fampandrosoana ny kominina. Ankilan'ny fanolorana tamin'ny fomba ofisialy ireo quartier mobile eny amin'ny telopolo mirahalahy izay hanatevin-daharana eo amin'ny fanaraha-maso sy ny fandriam-pahalemana eny amin'ny nivon'ny fokontany 2.20 ao Anjeji. Ny quartier mobile dia anisany amin'ny manao ezaka amin'ny fampandriana ny tany, izany hoe miara-miasa amin'ny mpitandro filaminana amin'ny ady momba ny tsy fandriam-pahalemana amin'ny tontolo ambanivohitra. Namaranana izao lanonana izao ny fizarana ny aron'akanjona ny bolozy ho an'ireo mpianatra ny EPP miisa 10 klasy T1 ka hatramin'ny T3. Mamerina fisaorana ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena amin'izay totsika hoe hiezaka goavana amin'ny fizarana mitovy eran'ny Madagasikara ireo fanamiana iraisan'ny mpianatra eo amin'ny ambaratonga fototra na ny EPP makasika an'izay tablier izay. Niatrika ity lanonana an-dehibe tao amin'ny kominina Anjeji ity ny solombavambahoaka voafidy tato Ambatoboeny Dr Fernand Zenou, ireo ben'ny tanàna nandrafitra ny Ambatoboeny sy ireo délégué mpanjakana ny fianakaviam-ben'ny Sisco, ireo tompona andraikitry ny filaminana avy eo anivon'ny gendarmerie pirenena sy ny miaramila avy aty Ambatoboeny izay notarian'ny lehiben'ny district. Komina telo ato anatin'ny district Antsoromandidy no isitraka tetikasa iray fiatrehana vonina sy fanarenana avy amin'ny fitondram-panjakana hiarahana amin'ny fidina ny Fonds d'intervention pour le développement ka mitotaly eo amin'ny 7,000 ankonana no hahazo izany. Misy ny masotsivana atao toy ny olona sahirana sy marefo ara-pivelomana. Ao anatin'ny 5 volana ny faharetan'ny fizarana antosika. Angatahana indrindra itsika ao aorian'ny fampahafantarana rehetra eny fotony, eny amin'ny fokontany, eny amin'ny amoa, amin'ireo kominina rehetra ireo mba hisoratra anarana. Marina fa tsy izay rehetra misoratra anarana no isitraka ilay tetikasa fa ireo voasokady sahirana ao anatin'ny tena sahirana no isitraka izany tetikasa izany. Ity tetikasa mpanjakana ity dia tetikasa tsy misy tambony fa izy kosa ireo fanomezana ara-bola ary fanaovana tantsoroka amin'ny alalan'ny fanofanana, ao ny fanofanana mahakasika ny teknika mpambolena, ao ny fanofanana mahakasika ny ady amin'ny herisetra, ady amin'ny valana aretina Covid-19 ary ihany koa ao ny tetikasa momba ny resaka fangararana sy ny maha-olom-pirenena vanona. Hita fa betsaka tokoa ny olona sahirana nandritra ny fisian'ny valana aretina Covid-19 teto amintsika ka nanapa-kevitra fitondram-panjakana hanao tosika hanampiana ny vahoaka. Fanampiana toy ny vary fotsy, sira, savony ary paty jaune no nomeny ny mpandraharaha sady tompona andraikitry ny Magic Hotel taty Andilamena ho an'ireo zokiolona efa nahazo azo taona, ireo sahirana ara-pivelomana ary ho an'ireo manano tena sy ireo manan-kilema. Nomena ronono sy sakafon-jaza ihany koa ilay zaza narindreniny izay mbola velona soamantsara amin'izao fotoana izao saingy marefo dia marefo. Ny fahatsiarovana fa manana didy amin'ny mpiarabelona indrindra ny fanampiana ireo sahirana amin'izao andro sarotra izao no nanosika azy anao ity fanampiana ara-tsosialy ity. Ny antony nanaovana an'iny moa izany dia tsotra be mahatsiaro tena izany mahazanaka ny faritra ny tena hoe amin'ny mpiaramonina, mpiray vodirinina sy manodidina izany amin'izao trangandravatra misy eto amin'ny tany ary eto amin'ny district Andilamena indrindrandrindra dia niezaka izany zahay hoe inona ary no mba azo anampiana an'ireo olona ireo. Marina fa tsy vahaolana maharitra ilay izy fa aleo maty rapitso izy ny ohabolany gasto izay maty androany dia mba niezaka izany izay mitondra izay voatsirambin'ny tanànay sa mba hanamavanana izay vesatra menjady amin'ny mpiaramonina izay. Faly ary nankasitraka izao fijerena azy ireo izao ireto olona sahirana sy marefo ara-pivelomana ireto ka velom-pisaorana amin'izao fihetsika mateidera izao.
ao anatin'ny famaranana miandalana ny asa iandreketiny ny maefa miaraka izay fandaranasa mifototra amin'ny fanatsarana ny fahasalaman'ny mponina tsy mandeha irery izy ireo fa miara-miasa amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka vatsiany isay devola ny taona 2010 nanomboany ny asany ary ny farana amin'ny ty taona 2010 ity nisy noho izany ny atikasa ny fampizarana ny vokatra sy ireo traikefa nentiny maefa miaraka be ireo vokatra hazo raha ohatra ka amin'ny vokatra amin'ny akapobeany dia azo lazaina hoe afapo ny asa zay natao nandritra zay fotoana zay indrindra eo amin'ny sehatry ny fanatsarana ny fahasalamana ny fotony ny maefa miaraka moa dia malohana indrindra ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka ny fandaharanasa no mifarana fa ny sampandraraha amerikanina misahana ny fampandrosoana isaide kosa efa mijery sahady ny fanohizana ny tantsoroka amin'ny fanatsarana ny fahasalamam-bahoaka aty amin'ny faritra na ranjirofo amin'ny alalan'ny isaide access manana tanora avanana amin'ny fampianarana mamboly ny faritra analanjirofo marcotage na mosy no fomba atao amin'ny fambolena bois de rose girofo letsi sy ny sisa efa maro ireo miara-miasa mitrandraka mitombosoa amin'ny ty toy ny fofifa ny azo marcotage lehibehibe kokoa ny vokatra ary feno tsara ny kalitao fa ny tena tombony lehibe indrindra tsy ampianimbolana aorian'ny fampitsatoana an'le marcotage anao efa mioty vokatra rofo zany mosina jirofo zany iexploitena ialana am'le antofle na ny grain de girofle fa ny grain de girofle raha mamboly jirofo anao amin'ny antofle dia afaka 5 taona zay vao mety ioty ny vokatra fa ny tsara indrindra ny fanaovana ny marcotage na ny mosy satria na 7 taona anao na 8 taona dia mbola mihinana an'le jirofo ofolenao tsy mila mianika tohatra anao ary mitombo isan-taona tsara ny vokatra ny kalitao manara-penitra iraisam-pirenena zany no anentanako ny vahoaka malagasy rehetrarehetra ary tsy mila tohatra io ary tsy miraraka io avy eo koa mitombo mialehibe isan-taona io aindehibe amin'ny tontolo ny fambolena tsy amin'ny faritra analanjirofo ny fananana olona manana traikefa amin'ny fanasarana ny fambolena vokatra haingana sy ara-kalitao ny taona 4 ny orina sekoly FJKM eto Tsirinala ka nandritra izay taona maro ny sokafany sekoly izay dia voatazona trano ny hajaran'ny vokam-panadinana ary nahatonga ity sekoly ity tafiditra amin'ny sekoly telo voalohany mendrika eo anivon'ny sekoly FJKM nandritra izay taona izay hatramin'ny taona 2022 dia namokatra 100 hatrany ny sekoly FJKM Tsirinala izay voafidy ho sekoly école de référence telo ao anatin'ny sekoly FJKM manerana Madagasikara ka maromaro ny fotodrafitrasa ho ajoro atoato amin'ity sekoly ity anisan'izany ny trano anankiray izay ahitana efitra anankiroa riana dia ny eo ambany grande salle anaovana ny activité parascolaire isan-karazany mitondra fanohanana ho fampidinana ny sekoly ny fiangonana FJKM Tsirinala fanantenana izay renim-pia tena ny fiangonana ny sekoly moa zany mandray anjara sy miara-mikatroka mihitsy atao hoe mpiara-miombonantoka ny sekoly sy ny fiangonana manana teti-bola mazava mihitsy zany ny fiangonana ao amin'ny fanohanana ny sekoly ary misy ny fiara-miasa tahaka ny hoe fitondrana mambavaka ny mpampianatra ny talea isaky ny volana marsa moa zany eo anivon'ny FJKM ny mpandrara ny sekoly manokana mahatratra 700 ny isan'ny mpianatra ary misy 7 ny mpampianatra mandritra ny volana janoary dia manatanteraka fetin'ny sekoly miaraka amin'ny ray aman-dreny izay tarihiny ny mpitandrina sy ny birao-piangonana ho famalifaliana ny mpianatra sady ho fanamafisana orina ny fiara-miasa ao anatin'ny fifankatiavana mampita fahalalana sy mampianatra ny mpianatra mba ahafahany manohy fianarana amin'ny sehatra izay tiany aleha manabe ny ankizy mba ho olombanina mitarika ny ankizy hagnaniky ny fiainany amin'ny Kristy ireo rehetra reo no antom-pisian'ny sekoly La Kristine vantitra io nandritra ny fotoam-pakalazagna ny 15 taona ny orenan'ny sekoly ity eo ihany koa ny vokatra eo anivon'ny sekoly raha ny vokam-panadinana amin'ny ankapobeny
Ny telo miantoagna no anaovana fankalazagna amin'ity taona ity ka ny volana jiona no ivon'ny fankalazagna raha toa ka any amin'ny volana novambra no mamarana azy. Ny fanarana no loka tsara atao tombozony. Teboka telo no apetraky ny taleparitry ny fanabeazam-pirenena eto Boeny vaovao ho lara-pamena amin'izao fandraisany an'ity foibe paritra ity. Isan'izany ny fanatsarana ny fiarahamony eo anivon'ity sehatra ity, ny ady amin'ny kolikoly ary ny fanajana amin'ny fitsipika tafiditra ao anatin'izany ny soatoavina. Anisan'ny laram-pamehana aminay ny fanatsarana ny fiarahamony amin'ny ankapobeny amin'ny sehatra ny fanabeazana atao anatin'ny trainina Boeny. Faharoa ny ady amin'ny kolikoly izay atao koa diraisana le izy ary anisan'ny matematesan'ny fitondram-panjakana le izy dia manana anjara birikinay izy atao amin'ny fanabeazam-pirenena mitondra izany ady izany mba ho tombotsoa ny be sy ny maro. Ny fahatelo dia ny fanajana ny disipline na eo amin'ny mpianatra na eo amin'ny mpanabezany zavatra zany. Vita ny 3 febroary 2024 ny famindram-pitantanana teo aminy sy ny taleparitra teo aloha. Manomboka izao zany dia Andriamatora be mananjara aja Angelo Remy no taleparitry ny fanabeazam-pirenena eto Boeny. Ny fibesoana ny fikambanany ny Betsileo eto Soavinandrina dia ivondronan'ireo Betsileo avy any amin'ny faritany ny Fianaratsoa ka monina aty antoerana mba ifampitsinjovana amin'ny lafiny sosialy ny antom-pisin'ny fikambanana. Manana sata sy fitsipika izay ifampitsinjovana amin'ny lafiny sosialy ny farany herinandro teo ny fiaonambe voalohany tamin'ity taona ity fifampiarabana sy fandraisana mpikambana vaovao. Ny nataonay androany zany dia toy ny mahazatra moa ny fifiarabana tratry ny taona ho an'ny fikambanany Betsileo na ny fibeso eto Soavinandrina. Izay zany ny zavatra ny karakarany androany dia eo koa ny fandraisana ny mpikambana vaovao. Manao antsoavy ny tany anay satria ilaina dia ilaina tokoa ny fidiro anatin'ny fikambana satria zava-dehibe maro dia maro ny tombotsoa azo anatin'izany ka dia mamerina hatrany hoe aoka rehetra tsika Betsileo rehetra aty amin'ny district Soavinandrina hiara-iombona tsika hiara-dia hanatevina ny fikambana tsika. Mandray anjara amin'ny lafiny fampandrosoana ty atoerana ihany koa ny fibesoa ary tamin'ny hetsika samihafa toy ny amin'ny Valmarza, ny Tanamaro ary ny fidim-pirenena izy ireo. Ny laharam-boninahitra sergent ka hatramin'ny adjudant-major no voasokajy ho laharam-boninahitra lefitra eto anivon'ny tafika malagasy na antsoina hoe sous-officier. Ny voalohany volana febroary no andro manokana natokana ho an'izy ireo noho ny fijoron'ny sekoly miaramila Kozafam na corps de sous-officier de l'armée malagasy ao Antsirabe ka nankalaza izany ireo manam-boninahitra lefitra eto amin'ny regimenta faharoa faritana miaramila faharoa eto Manakara. Natokana ho an'ny manam-boninahitra lefitra ho an'ny tafika malagasy izay natokana ho 1er février fankalazana ny manam-boninahitra lefitra eto amin'ny firenena malagasy izay natomboka tamin'ny 1994 noho ny sian'ny Kozafam fa ny sian'ny manam-boninahitra lefitra tao anatin'ny tafika malagasy dia nanomboka tamin'ny 1er février 1963 dia izay misy zany nandraisana ny daty 1er février ho fankalazana. Ny Kozafam dia sy fikambanana anina fa fahasarovana ny nananganana ny sekoly manam-boninahitra lefitra voalohany tamin'ny andron'ny Première République tany. Tsara ny manamaraka fa tamin'ny voalohany volana febroary taona 2019 no nijoroan'ity sekoly miaramila Kozafam ity tao Antsirabe. Izy roapolo mianadahy mianaka ireto no voasambitry ny avy eo anivon'ny gendarmerie pirenena eto amin'ny groupement Alotra Mangoro voaroroy tamin'ny famonoana zandary ny faharoapolo ny volana janoary lasa teo tany amin'ny fokotanana Mandany Vatsy commune ambanivohitra Tanambopesakay district Anambatondrazaka. Tratra niaraka tamin'izy ireo ihany koa ireo fitaovana izay fampiasan'ny zazamena toy ny sabatra sy ny kalaza miaraka amin'ireo fanafody marobe sy pimasy izay mpanome fanafody gasy ho azy ireto. Misy olona roapolo izy ireo tafiditra ao anatin'ireo zany nisy olona an'le anisan'ny nitarika zany an'le fikomina, nisy olona anisan'le voalazantsika hoe zazamena zany
misy ihany koa reo le olona nalaina tany an'Zorobe tany amin'ny commune tany ety anaty volo zay mpanofana zany na azo lazaina mihitsy hoe lehibe an'ireo zazamena reo. Misy an'le olona nanaparitaka tamin'ny tambajotra serasera misy mianada izy ao misy pomasy nalaina tany amin'ny faritra Andaino iny dia misy an'ny olona anankefatra anisan'le tena nandray anjara zany tamin'le famonoana an'le gendarme maty iny. Ampahany ihany moa ireto voasambotra ireto fa mbola misy ireo tadiavina izay anaovan'ny lehiben'ny vondro tompolo evan'ny zandarmerie-pirenena aloatra Mangoro Antsoava. Fanentanana ihany koa ho an'ireo olona mafantatra na ireo olona ao anatin'le voakasika mahakasika n'le mbola mifampitadiavana mihitsy amintsika ny teny zao dia tanina hatrany zany hanome vaovao na hanantona moramora satria mba tsy hisiany fifandomana indray raha mbola salasala zany ny hevitry ny amaly satria arak'izay lazaiko izay voatolotra ny fitsarana ireto tapany voalohany reto ny manaraka eo dia tsy maintsy fitsarana indray no hanome baiko hoe samborona ranona saranona zany. Atolotra ny fampanoavana eto amin'ny tribonaly ambaratonga voalohany Ambatonazaka izy 20 ireto ary mbola mitohy hatrany ny fanadihadiana izay nataony ny avy anivon'ny zandarmerie-pirenena.